bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Manao ny fidiram-pianatra miaraka amin'ny stylo flair, pitch sy jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny logité. Moto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Manolotra anao ny logité. Choupi, plaisir et souvenir à partager. Manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny paoziny. Matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ankafizin'ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fahafinaretan'ny ankohonanao. Voyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Telma, safid que numéro 1 Malagas, Manul Tawanaou. Sabotsy voalohany volana septambra taona valambe folo sy roa arivo tompo klasy tompoko vavy ny fotoanany legité tokoa satria isaka ny sabotsy toy zao tsika dia amin'ny fitora no anomboka ny vaovao satria anaraka ny pazapahasika aorian' izay andeha ary ao arahana avy atrany loha tem-baovao any andrano. Mampiakatra ny salan-dalana ho 500 ariary ireo taxi be miazo anavaradrano manoloana ny fiakaran'ny vidy tsolika nitazona izany. Ho 100 ariary kosa ireo kooperativa hafa. Trano maherin'ny 30 no maiky ilan'ny afo teny Anosy be Omaliariva. Olona maherin'ny 80 sy 200 no lasa tsy manan-kialofana vokatr'izay. Manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao kosa ny fanadinana BEPC maherin'ny 4 sy 3 hetsy ireo mpiadina voasoratra anarana hiatrika izany. Distrika isan'ny sokajiana omena ao amin'ny faritra loatra Mangory Andilamena lafi ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny endriny maro no manjaka ao an-toerana hoy ny fitarainan'ireo mponina. Any Antsirabe dia toerin'ny fokon'olona ny fanomerana tohodrano lehibe ao sahan'ny vohitry Antsirabe faharoa tsy manaiky hoe sorona teo amin'ny toerana voankasika izay fanorenana izay izy ireo. Miarabanao tonga tsao tanatin'ny logité ary dia manasa anao ihany koa amin'ity sabotsy ity hijery izany hatrany farany. Antena ny araba tompo klasy tompo vavy dia antena ny fanasana ndao tsika anaraka avy hatrany ireo vaovao no sokajiana ho alaiona. Pepperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ni loukoun ni vaovao. Miaraka amin'ny Orlac. Mialohany anarantsika nireo rehetra ireo sy izay mbola misy dia andeha alohantsika ho any Mahajanga anaraka ny fanazavana mikasika ny zava-misy any amin'ny IBC any toerana. Misy mampanga ho mampiasa ny fitaovan'ny TVM sy ny RNM ny ABC any Mahajanga. Nambara tamin'izany fa fitaovan'ny ORTM avokoa ireo solosaina sy ny kamera ihany koa entin'ity fahitalavitra ity miasa nisy ny fanadiadiana natao. Mikasika izany ary dia mitondra izany indrindra hitately Vandriama. Mirongatra indray ireo karazana compte fake ao amin'ny tambazotra serasera amin'izao vanim-potoana manakaiky fifidianana izao. Toy ity hitantsika amin'ny sary ity, samy milaza izay tiany ambarany maro ary dia fanaratsiana no betsaka. Iray amin'izany ity compte mitondra ny anarana hoe Ndriana Marcel ity. Vaovao tsy marim-pototra no ahely, eny fa na izy aza moa manao adiny kanosy tsy sahy miseho tavakory. Milaza izy eto fa fitaovan'ny fahitalavitra TVM hono no aparitaka ananganana ny fahitalavitra ABC toy ny eto Mahajanga sy manerana ny nosy. Manazava izany indrindra ity tompona andraikitra iray avy eo anivon'ny fahitalavitra TVM eto Mahajanga ity. Ialantsiny fa ny tenany dia misolo tena ny ramatoa tale izay tsy eto an-toerana moa izany amin'izao fotoana izao. Efa antaonany maro no nijalian'ny derkriboina izay resaka fitaovana izay no resahana. Raha antsika nahita teo ary ho entahan'ny fitaovana ampiasainay efa taonany maro
ary tsara ao marina ihany koa zany ety amin'ny boloany, fa efa izahay ety amin'ny faritra boiny iny derikiry boiny zany no anisan'ireo faritra mbola tsy nahazo ny anjara fitaovany zay nyzarainy ny fanjakana foibe zany hatramin'izao. Ny anay ara tsy ampy eto ampelantanana dia amin'ny fomba hoana moa zany no hahafahanay aty amin'ny derikiry boiny ny zara fitaovana na anome fitaovana ho an'ny hafa. Ny ampiasainay eo efa motramotraka kely io zay fiteny atya mahajanga zay, de zay ny manaprofo zany fa tsy marina mihitsy zany zavatra resana ny tambazotra serasera zany ka miankina am'izay olona nandefany zany zany fa tsy maropovitra zany tompoko. Saka malao sy avozo samy manana ny anitra ho azy hoy ny fitenenana, fa hita lavitra samy hafa tanteraka ireo voalaza tetsy ambony, samy hafa ny mpitantana azy ary samy manana ny fotokevitra voiziny rahateo. Fa hita lavitra mijoro ara-panjakana ary manana ny antota taratasy rehetra ary manana ihany koa ny maha izy azy ny fahita lavitra ABC eto Madagasikara, efa hitana azy avokoa manerana ny nosy. Zay no mahakasika ny tozyantsika ny vaovao mahakasika ny saran-dalana kosa eto andrenivohitra. Nampiakatra ny saran-dalana ho 500 ariary ireo taxi be miazo anavaradrano manoloana ny fiakaran'ny vidintsolika. Mitazona izany hoe 100 ariary kosa nefa ireo kooperativa hafa izay tafaresaka tamin'ny Pierre Dina Razafindramanana sy Stéphane Rakotomalala nitaky ny hanomezana fafapo azy ireo ny mpanjifa manoloana izay fiakaran'ny saran-dalana izay. Ny zotra miazo anavaradrano toy ny 120, 180, 143, 183, 136, 193, 162 no fantatra atreto fa nampiakatra ny saran-dalana ho 500 ariary nanomboka androany. Ny fiakaran'ny vidintsolika no antony nandraisana izay fanapaha-kevitra izay sady efa tapaka nandritra ny fivorimbe ny vondry ny mpitatitra an-tanàn-dehibe na ny UCTU. Nilaza ny anome fahafampo ny mpandeha manoloan'izany ireo mpitondra fiara. Famezana fahafampo sa raha ohatra ny anay dia tokony tsisy miodina zany, satria izay zao tsy miodina nefa n'le misy miodina n'le ady viana ireny dia lasa simba le kalazinay ohatra zany. Arakaraka ny ampiakarana ny saran-dalana kosa hoy ireo mpandeha no tokony hanatsarana ny tolotra izy ireo izay samy nanana ny heviny manoloana izao fampiakarana ny saran-dalana izao. Tokony tsy ampiakarana ne zany izy fa tokony ajalona aminy any fa tsy vita le izy. Raha ny tokony izy zany tokony hoe rehefa mandray le fepetra izy hoe miakatra 500 frey a dia tokony hoe tsy maintsy manara-dalàna izy, tokony hoe tsy miodina eo any fa. Tamin'izay nandeha teo dia mbola gaga be ahy hoe na 500 mbola efatrizato ihany no fandohako hatramin'izay dia zareo 500 dia nareo fa tsy mandoa ny rehetra rehetra dia tsy maintsy mandoa fa tsy maintsy zakaina zareo ataon'zareo le izy. Misy amin'ireo zotra sasany atreto no mbola nitazona ny saran-dalana ho 100 ariary, anisan'izany ny zotra 017, 147, 146, 129, 119. Tsy mbola nahazo baiko ny ampiakatra izany mantsy izy ireo raha ny fanambarany. Foko le avany amin'ny CTV dia mijano ny 100 ihany aloha mandritra ny kaizo. Dia araka ho fanapaha-kevitra ireo zany mampiakatra anazy sy mampijanona anazy. Zay aloha ny tena maro mbola tsy manakatra fri misy. Zotranay a kotral 017 makany ambopofony zay. Mbola nisy fivoriana dia mijanona amin'izao ihany zay. Tsy misy fiovana ihany koa ny saran-dalana ho an'ireo fiarakaretsaka eto Antananarivo renivohitra. Ia, mikasika koa zany vao nitranga mpamonina satria trano maherin'ny 30 no maikila ny afo tena nosobe ho maly ariva. Olona maherin'ny 800 no tsy manan-kialofana vokatra izay niainga tamina trano azo iray ny afo saingy tsy mbola voafaritra aloha ny atreto ny antony tena nahatonga izay afo izay. Efa misy kosa ny fandraisana an-tanana ireo traboina teny antoerana ny jerin'ny zava-nisy miaro soa Rotsiravaka sy Zoho Randrianjalamy. Ampahana tafo, ambin'ambikazo ary rindrina briky sisa tsy main'ny afo izay no hita eto amin'ity toerana ity taorian'ny haintrano ny tranga ho maly ariva. Niainga tamina trano azo iray ny afo nandrivotra be anefa ny andro ka 5 minitra taorian' izay dia efa niparitaka tamin'ireo trano hafa manodidina ary tsisy azo natao intsony raha ny fitantaran'ny vavolombelona. Ny afo angamba teo amin'ny 50 metra teo eo ny avony, nane zany trano briky. Ny tranonay mbola tsy mirehatra fa le afo efa mahambony tafo ao satria tsofo amin'ilay rivotra. Toy ny angetsy hoe may f
fa le entona mamay be olona mahery ny 80 sy 200 avy amina tokantrano 570 no traboina ato anatin'ny fokontany anosibe andrefana faharoa. Efa misy kosa ny lamina petraka andrindrana ny fandraisana tanana azy ireo. Dia efa nisy fampiresahana tamin'ny tato amin'ny pasteran'ny jiona fahazavana anosibe mba nandray ity isorana azy betabe ho zavatra izay nifandraisany amin'ny rotrabonareo, satria ato amin'ny fianarana ato amin'ny sekoly nametrahana izy tamin'izany tamin'ny voanisy ny fone tamin'ny omaly maleriva, dia hatramin'ny androany moa zany mbola ao. Fa kosa efa tonga ihany koa zany zareo ato amin'ny PNGC na ny tanty anakiroa izay efa napetraka ao atsinananao amin'ny tsinanan'ny fiangonanao moa zany no andaminana anazy. Omaly tokony ho tamin'ny 5 ora hariva no nitrangany aintrano teto anosibe. Mahery ny 30 ny trano may ka trano azo ny 40 ary trano briky ny 8. Pejy ny fampianarana kosa dia anomboka ny alatsinainy ho avy izao ny fanadinana BEPC. Mahery ny 4 sy 3 hetsy ireo mpiadina voasoratra anarana hiatrika izany tsy vitsy samyizy ireo androany no nijery ny efitrano fanadinana miresaka momba izay indrindra ary ity hasary hoentiny miaroso Rojoravaka sy Zoa Randriantsalama ity. Tsy vitsy tamin'ireo ankizy tonga nijery ny efitrano fanadinana androany no niaraka tamin'ny ray aman-dreniny ho mariky ny fanohananaizy ireo anjanany amin'ny fanadinana izay atrehany. Amin'ny mahazava-dehibe an'ilay fianarana dia tsy maintsy hoe miandanja koa ndraiky izy risika ao anatin'ny izy ko mba hoe mba fikarakaranao azy mba tsy zavatra may a mba jery anahy koa izy izany hoe ohatrany ahoana izany la andehanako rehefa makaty. Ho an'ny fitsisiny namany, natao androany ny fijerenany efitra ny mpanadinana ialana amin'ny firotorotoana atokana akanaina kosa ny rampitso alahady. Ty rampitso io alahady dia mba hoe mandeha mivavaka antrano koa, dia amin'izay tsy nysome mpisony rampitso, dia amin'izay tsy mitantena ntsony hoe aiza le izy aiza. Roa andro mialohan'ny BEPC milaza efa vonona ny ankamaroan'ny ankizy tafaresaka taminay ary misafidy ny tsy andraika intsony. Makakaina sisa fa efa milamadolo ny rehetrarehetra manjary voakorotana be indray raha hoe zao vao hijerika e. Mahery ny 4 sy 3 hetsy ny mpiadina voasoratra anarana hiatrika BEPC manerana nosy itsinjara amina fohy be mpanadinana miisa 20 sy 30 izy ireo. Ny taranja malagasy sy ny science de la vie et de la terre kosa no isantaranaizy ireo ny fanadinam-panjakana ny alatsinainy 3 septambra izao. Ireny no azo nambara tao anatin'ny alaiona fa mbola itoy ny vaovaontsika ao ny tokombarotra vitsivitsy ireto.